Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Infraction impossible. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. Lila. Christophe Rabearimanana. Clara. Ary Liva. Oloravaka. Lain Rakotoarisoa. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro faharoa. Midira elah! Ary mailamailaka rehefa miditra fa tsy mitsiteziteza ohatry ny ho faty eo an-tokonako eo. Ainga! Calme, calme ihany ry Bail fa aza mifanososika. Haingana letsy e! Maratra mihitsy ve rangahy ny tanan'le bandy kely le ty e? Zaza alina tsara zay ka! Moramora ihany Raymond a! Raha mianjera maty ange io dia isika indray no idiran-doza e! Aleo ho faty ihany e! Mba olona fanahy tso-droa eny ialahy dia mampitovy ny tenan'lah amin'ny olona tsy misy andrandraina? Fa manana ho avy andrandraina angaha moa izao bandy izao aminareo ka a! Ataoko ity efa nentin'ny kala curly tsy valiny iny ihany daholo ny fanantenako rehetra e! A! Zay indray ra curly! Tsy te hatoky sipa intsony aho ry Bainina sy Rabôfy a! Tsy te hatoky vehivavy intsony aho mandra-pahatapitry ny fofon'aiko hoa! Inona izany io Nariana? Sendra ny nahay azy ianao izay ko. Hatramin'izay koa nge ianao foana mampijaly izay tovovavy miaraka taminao e! Don't forget, karma existe. Dia endrey tsara amin'ny sisa ry Johary rehefa tsy te hihinana tadim-pintana. Aa, tsy manaiky an'izany. Asa lesy matory fa tsy very ranomaso eo ah. Ny ataoko vary ny androany ny fanova lama mitapina toy izao raha tsy te haondriko atsy ankavia atsy ialahy. Efa mampitandrina ahy izay ah. Ny olona ve rana mbola ondrikareo any koa. Aleo aloha izy arahako Raymond a. Aa e, ndany. Sao dia mitrosona ao an-dalantsara ao ilay toakalahy io ko. Dia ndany ianao raha matory fa sady ianao mbola manjasa rahampitso maraina. Sao akia izany e. Dia atory re aloha. Mila andraisana fepetra mihitsy le Johary iny ry Anta a! Ohatran'ny ataon'lery fahazarana ange le mamilava e! Na ny asan'lery ao am-piasana aza efa tsy vakiany loha tsony. Manala baraka mihitsy hoe zanaka directeur dia ireny ny asa vitany. Hii, ianao koa ka tsy fidiny azy ange ny ohatran'ireny e! Marary fo izy mahatonga an'io. Aza dia faly manome tsiny azy foana ianao fa marary kosa ange izany hisarahan'ny tiany izany e! Zany ny atao hoe todin'ny natao ramatoa a! Hatramin'izay, toky izy foana no tena manao tsinontsinona vehivavy e! Mba tratra aloha izy izao dia mandraingiraingy! Inona ary izany ny atao e? Toa ilaozantsika mandatsa azy fotsiny mantsy. Hum, eto Manaridia izay analany ny fony dia hita eo indray izay fitsiny e! Dia any nareo mianaka manao vacances fa eto koa ny fandaniana anareo rehetra. Aza atao mihoatry ny herinandro fotsiny fa mbola be ny asa miandry an'ilay zalahinao ampiasana ao a! Averako à disponibilité nareo ny 4x4 rehefa tena vonona nareo e! Dia aiza anefa izay ny andeha ka? Manalasala be ihany ange ho any amin'ny faritany amin'ity toetr'andro miovaova be ity Raymond e! Nareo ange tsy voatery handeha lavitra ry Anty e! Mankany Antsirabe fotsiny ohatra dia vita! Sarotra be izany! Ah, raha mety amin'izany moa izy maninona fa ilay be sitrapo ange no manahirana e! Fahaizanao mandresy lahatra azy ihany io fa tsy misy manahirana izany ry Anta a! Mahazo mankany ambanivohitra nareo. Any Antsahalava koa ange afaka alehanareo raha hoe tsy tianareo ilay Antsirabe. Sady nareo efa ela be tsy namangy an'i Bebe Zoary tany ambanivohitra. Hum, hevitra mety izany an! Ka tsy aleo ve mankany Antsahalava? Raha za mihitsy aloha dia tena aleoko mihitsy mankany Antsahalava e! Sady any mba mangingina mahafinaritra. Ie. Hum, aleo ary aloha teneniko ilay biriky lahintsika iny e! Dia omeko valin-teny ianao rahariva rehefa avy miresaka izay. Ok izany e! Miandry ny fanapahan-kevitrareo mianaka aho. Tena tsy pare amin'izany kosa ry mama a! Ndehany nareo raha handeha fa zaza taritaritinareo any Antsahalava izany a! Raha tsy inona ny bandiko any Ambahiaga be any no entinareo hanao vacances. Hay efa mba miezaka mi-comprendre anao kosa ange izahay ry Tsoara e! Dia mba raiso ny soso-kevitray. Tsy manandrana akory ianao dia milaza tsy tia. Hum. Ka any amin'ny tany tsy misy réseau any kosa ve rangaha? Ataoko ahoana ny hiaina amin'ny tsy misy WhatsApp, tsy misy Insta? Tena tsy poince izany e! Eish! Fanampin'izay ny jiro tsy misy, tsy misy hi-charger-na telefaonina, ny olona mipetraka any amin'io azo isaina amin'ny ratsan-tongotra, sahala amin'ny tanàn'Andolo. Ny biraom-panjakana sy ny tsena moa efa tsy lazaina intsony, mbola any amin'ny 15 kilomètres je m'en fous. Marina mafy tsy tonga any adiny iray aho dia hody fa tsy tamana Rabôvy a! Fa ianao kosa ve izany dia tsy mba mba malahelo an'i Bebe Zoary mihitsy e? Tsy herinandro kely io dia mampimenomenona. Mba malahelo anao koa ange iny renibenao iny ry Joary e! Tsy maha-kilemaina anao ny mijanona kely any herinandro fa aza bididy ohatran'io moa e! Lety e! Andao izany handeha rehefa izay no tianareo rangaha. Fa herinandro ihany ah! Pas plus! Sao tovananareo prolongation eo. Eny hoa! Fito andro fa tsy mihoatra. Vao vita ny herinandro dia miverina mody tsika. Ahoana? Raikitra? Raikitra izany rangaha. Mba zay ahay. Tonga izany dia ataovy anaty valizy ny akanjonao fa vao manome top ny dadanareo fotsiny aho dia iny tsika lasa. Dia ento ny chargeur sy ny power bank. Dia ataovy misimisy koa ny carte de crédit e! Ao ve izany e! Tolozan'olona milalao sofina fotsiny. Voaray ramamany a! Ndeha handamina ny entako aloha izany dia izao e! Atolotry ny Haza Group ho antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny 22, 23, 24 janoary ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ho antsika mpikirakira fiara rehetra na mpanao garage, indrindra moa fa ny tompona fiara, eny na chauffeur aza, dia tena ilaina ny mahay diagnostic mba tsy ho lany vola na very fotoana intsony amin'ny fanamboarana. Araho ary ny formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny alakamisy 22 sy zoma 23 janvier ho avy izao ny théorie ary ny sabotsy 24 janvier kosa ny pratique. Ny saram-piofanana, 180 000 ariary. Ny toerana, ao amin'ny cafetaria Esca Antanimena. Omena boky, vidéo guide, logiciel de base maimaimpoana ny mpiofana rehetra. Téléphone, 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00. 033 65 740 00. Eh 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 eh! Mivarotra appareil diag ihany koa zay ah! Bonjour! Hevitra tsotra ko amin'ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Maninona ny volonao tsy karakarainao tsara ô? Ratsy mihitsy ky voloko a! Inona mba ampiasain-dry? Manja ampiasaiko. Manja? Oui! Manja! Ilay vokatra mampaniry sy mampangirana ary manatsara ny volo. Manja! Mikolokolo ny volonao. Tsara volo, mampiasa manja, meva foana, miaraka manja. Manja! Shampoing. Après shampoing. Menabolo. Sérum ary fanaovana leave-in. Plaquage. Miaraka amin'ny manja. Miaraka amin'ny manja. Manja ary meva foana. Eh! Efa fantatrao ve ny vao Lemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be Lemon e! Sasalampy, tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao Lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao Lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao Lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Tsy fao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon-bary vao Lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ho anao io, henoy tsara, hafatra lehibe ity avy amin'ny Orange Money, MVola ary Airtel Money ity. Toromarika entina miaro kokoa ny volanao. Tazomy ho tsiambaratelo ny code secret anao. Isao tsara ny volanao rehefa manao dépôt sy retrait. Tsy misy olona tokony hiantso sy hangataka ny code secret anao na oviana na oviana. Raha misy ahiahy, aza misalasala miantso ny 204 ho an'ny Orange Money, 807 ho an'ny MVola ary 121 ho an'ny Airtel Money. Miara-miasa, hiaro ny volanao. Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie! Vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady mandroatra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao! Amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Ataovy aty anaty malina aty ireny valise provision ireny ry mama a! Iny bodofotsy eny an-tananao iny koa e! Eto aty iny atsofoka ato. Ok. Mba efa tafiditra ao ve ny roue de secours ry Johary? Mila omana daholo mantsy izany a! Hain'lah ihany fa ratsiratsy ny lalana mankany Antsalava. Efa nataoko ato tsara daholo izany fa aza manahy dada e! Hatramin'ny basy poleta aza efa nentiko ao sao misy ilana azy eny an-dalana eny. Atao inona basy? Angaha tsika dia ho any amin'ny tany miadona dia hitondra basy ianao ry Johary a! Aleo miomana foana ry mama a! Teny Vohibao teny ange no nahafaty an'i Kiramaso sy an'i Dada e! Tsika anefa tsy maintsy mandalo ao Vohibao vao tafiditra any Antsahalava. Ka aleo malina ihany mba tsy ho tapohan'ny loza e! Eny e, marina ny azy ry Anta. Ento fotsiny lesy le taratasy fahazoan-dalana mampiasa azy dia milamina io a! Hosavain'ny gendarme eny an-dalana eny ialahy. Ok rapapany e! Ndao amin'izay ary hanainga e! Manjary alina be tsika vao tonga any raha tsy miainga izao maraina izao. Ndao ariko. Veloma Rabainina. Soava dia nareo mianaka e. Dia mampamangy any Bebe Zoary. Oe. Hafa vitsy efa niala sady. Maizina ihany tsika vao tonga ry Johary a! Ka lanintsika teny an-dalana daholo ilay oram-be teo ko. Ny pneu aza angamba maniry nono mihitsy tamin'ilay lalana totom-boanjo be teo. Ny tena mandreraka ihany aloha ilay mitotototona e! Marina tsy te handatsa-bediny mihitsy aho mandra-pahatonga taty. Ny tongotro aza angamba crampé fa marary be. Kay! Mivolovolo mihitsy izy izany ko! Ay! Ay! Ndao hivoaka ny fiara fa aza be cinéma eo nareo e! Ah! Sady efa ry mitaratra amin'ny jiro pétrole ry bebe Zoary. Humm! Tena ny ankizy avy any Antananarivo ireto tonga ireto. Ohatry, fiaran'i Raymond zanak'i tompokovavy Sendro miloko mainty be ao an-tokotany io. Ary be entana be ireto izy an! Bebe ô! Ahoana izay anaka? Hitan'i Bebe ve io fiara tonga eo an-tokotany io? Ka hitako mihitsy io ry kala Iavotra a! Io mihitsy aza izao ange no tazaniko eto am-baravarankely eto e! Izany? Fa fantatr'i Bebe angaha ireo olona ireo? Oadray! Vadin'ny zafikeliko sy ny zafiafiko iretsy ireo a! Ay! Ie! Andana akia vohay ny varavarana dia ampio ry zareo mba hibatetana. Hanidy an'ity varavarankely ity aho dia ho avy. Eny ary Bebe a! Hidina any ambany ary aho aloha e! Ao ry Zary a! Mba avoay ato ity valizy ity fa tena tsy voasotin'ny tanako an! Za hibata an'ireto provision anaty baoritra ireto. Ao ary nareo hanaovako azy e! Manahoana nareo tompoko ô? Salama akia! Nahazo namana vaovao mama be e! Ie! Iza akia ny anaran-dry? I Avotra tompoko. Faly mahafantatra an'i Avotra ary e! Za kosa akia i Anta, vinanton'i Bebe Zoary ah! Ah, faly mahafantatra anao ihany koa izany tompoko. Misy anakelonareo hamoahako an'ilay valizy e! Ah, oh, tena mavesa be ty sao voadonako ianareo ah! Ay! Oay e! Ô Johary a! Misy zavatra mora vaky ange ao anatin'io valizy be io e! Maninona no tonta mafy be ohatran'izany? Afa-baraka marina! Tena potraka tety an-tanako mihitsy ilay valizy. Manahoana ianao ramose? Bonsoir akia manja kely a! Dia ahoana akia? Inona ny vaovao? Ie, ety maso e! Mamalala minitra fa tsy vao tonga dia efa mitifitra sahady ny laser. Ah, dia tonga soa ry anako isany a. Manao ahoana bebe Zoary? Zao? Salama mama be a! Manahoana ny fahasalamana? Ah, tsaratsara tsy manary etsy a. Manao surprise indray ny zanako bebe a. Dry, mba manina anao re dia tonga nitsidika e. Tsara akia izany a. Miala tsiny manakarotana anareo amin'ny andro alina aloha. Hay Misy efa natory sao nareo mianaka vokitabinay? Ie, efa natory mihitsy aloha izay sikala kely ity no naheno fiaranareo tonga dia taitra indray ako no. Hay, andao mandrosoa hatrany ho loha ry retsy a! Dia aza ajanona eo amin'ny tany mena be eo ny valizy fa manjary feno vovoka. Ah, ok bebe a! Ampio ilay olona hitondra entana ry avotra a! Otry, dororo fotsiny koa ikala kely ity. Io aloha ry Johary a! Omeo harona kelikely eo hoentiny fa raha io no andrasana eto, arahina eto ihany ny andro. Ndao ary akia. Hiavotra moa izy teo? Eny tompoko. Mahafatifaty ery ity izy amin'ity volony lava be. Eh, izany aloha dia marina e. Tsara kely mihitsy izy io. Ie. Fa zanak'iza iny ry mamabe? Ah. Sa ankizy manampy anao ato an-trano ato? Ay, tantara lava be ny amin'io ry Hanta. Ny azoko ambara fotsiny dia roa volana izy izao no teto amiko. Mhm. Izany hoe tsy fianakaviantsika izy akory. Tsy mponina ety Antsahalava ihany koa fa olona hitako tany an-tsaha tany. Hitanao teny an-tsaha? Ie. Hitan'i mamabe ahoana fa tsy azoko? Amin'ny manaraka tantaraiko anareo e, f'izao aloha. Andao hakarina any ambony ireto entanareo ireto dia maka aina nareo fa reraka. Tena novakiana fotsiny aho rangahy teo hoe tara amin'ilay joba kely iny ah. Ve misy zana-javatra kely ohatran'ireny aty Antsahalava aty e? Hiavotra moa le anarany teo. Dia efa veloma indray izany ianao ry kala Curly fa tapitra hatreo ny fisaonako anao a. Efa nahita solonao sahady aho. Sady tsara lavitra noho ianao izy ny inoako fa hendry fa tsy manao mimi tsy mahazaka mahita trondro ohatranao. Esy e, sahala amin'ny tavy koa za aty. Aa, atory amin'izay aho sao jingin'ny coup de foudre reto ka. Sanatria tsy hahita ny avotra eto intsony rahampitso maraina. Atolotry ny Haza Group ho antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, téléphone 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00, 033 65 740 00. Eh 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 eh! Mivarotra appareil diag ihany koa zay a! Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Miaraka amin'i Manja. Manja ary meva foana. Ny vovon-tsavony vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Vaoline, vita malagasy. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Infraction impossible. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. Lila. Christophe Rabearimanana. Clara. Ary Liva. Oloravaka. Lay Rakotoarisoa. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Hitohy rahampitso.